tena marina. Miala rehefa tsy mahavita. Mazava ny andraikitra omena ny filoham-pirenena dia no mpivahoaka. Anatsara sy anasoa ary ampivoatra ny fiainam-bahoaka. Fa tsy ampahantra sy ampitondra fahoriana ary krizy lalina ho an'ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Izany no mahatonga ny Rajoelina izay filoham-pirenena ankehitriny nampanantena fa anao avy telo eny ny vidin'ny lavanila. Anao an'i Thomas na Omiami sy ambatondra zaka Upari ary nametraka fa ny fampandrosoana tsy vitan'ireo mpitondra ny fandimby tao anatin'ny enimpolo taona dia ho ataony ao anatin'ny dimy taona. Mazava ho azy fa rehefa ireno tany saina ireo no tsy vitany dia mazava fa ny miala na mametra-pelana no mety amin'ny mpitondra tahaka izany. Mitokona sy mitaky fampanantenana izay natao azy ny mponina any Sambava ankehitriny noho ny olana eo amin'ny sehatry ny lavanila. Ny fantaniana mipetraka dia ny hoe nisy teny filazana ve tamin'ny propagandin'i Rajoelina fa ho ampiakariny ny vidin'ny solika? Nilaza ve izy fa ho ataony tsisy mpividy ny lavanila any Sambava? Nanambara ihany koa ve fa ho ataony mahantra ny malagasy? Nilaza ve izy fa ho ataony manjaka ny delestaza sy ampiakary ny fakturan'ny jirama? Rehefa tsy nahenontsika ireo tany sain'ireo dia midika fa ny miala no mety amina mpitondra tahaka izany satria tsy fampijaliana vahoaka tahaka izao ny fampanantenana izay nataony. Tsy ny fiainam-bahoaka eto Madagasikara ihany no potika fa hatramin'ny fiariana sy ny fidiram-bola ny firenena any ivelany amin'ireo firenena izay mandray ny vokatra avy eto amintsika. Tahaka io resaka vokatra lavanila avy eto Madagasikara voarara ao Eropa io. Zava-doza no fiatraikany io ho an'ny firenentsika sy ny fambolena lavanila eto Madagasikara satria tsy misy vidintsony ny lavanila ny malagasy izay alefa any ivelany. Ankoatra izay, mitakily ampiakarana saran-dalana ihany koa ireo fiara fitanteram-bahoaka ary efa hiantra manomboka rampitso ho an'ireo zotra sasany ny 800 ariary, izany hoe 200 ariary no tsy maharivo ariary azy vokatry ny fiakarany vidin'ny solika. Mazava ho azy fa hiakatra anaraka izany avokoa ny PPN, izany hoe ny vidim-bary sy ireo kojakoja ilain'ny vahoaka andavanandro. Mety mbola misy amin'ireo toeram-pivarotana tsy nahita-piakarana andro any satria mbola tamin'ny vidiny teo aloha no nakany ireo entana amidiny. Fa rehefa manafatra vaovao dia mety hitranga io fiakarana io satria efa mipakany ny vokatra ilay fiakarana io vidintsolika io. Ny fantaniana mipetraka anefa dia ny hoe mampiditra ohatrinona isan'andro moa ny malagasy iray isan'andro? Ampy anatanterana ireo fantaniana ireo ve izay vola miditra amin'izay? Dia gaga ny tena raha mahita ity solombavam-bahoaka ny Madagasikara izay samy laza sy miteny manoloana ny olana goavana lalova ny malagasy izao fa hoe tsy hisy mirakila eto ka rehefa hoe miala ny mpitondra dia ho foana avokoa izao fahoriana izao. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe itony olona itony ve tena solombavam-bahoaka sa inona ny tena antony isolon'ny vavany vahoaka? Io teny io mantsy dia midika mazava fa mahafinaritra azy ary mbola tiny ny anoizana ny fahavoazana mahazony malagasy mpamboly lavanila any Sambava sy Andapa io. Mahafinaritra azy ny mahita ny saran-dalana sy ny vidin'ny solika mbola hiakatra noho io. Ka io aza ny zava-misy dia aleo andeha ihany aloha. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe ny adala ve no mahazo seza sa ny seza no mahalasa adala? Reraka tokoa ny malagasy ankehitriny satria na ianareo solombavam-bahoaka aza tsy mijery akory ny tetikasa fampandrosoana sy ny volalaniana eny anivon'ny antenimiera-pirenena amin'ny alalan'ny LFR sy ny LFIU. Mahalasa saina ihany raha solombavam-bahoaka ametrahany vahoaka fitokisana ampivoatra ny fiainany no manana fomba fijery sy fanehoan-kevitra tahaka izany. Efa miroso amin'ilay fanombony ilay zavatra izay nozaraina tamin'ny fampielezan-kevitra ny mponina ao Sambava ankehitriny. Hitantsika tsara fa ny vahoaka no mitokona eto. Izao zava-misy izao dia midika fa leo izao fitondrana Rajoelina izao ny vahoaka raha matoa solombavam-bahoaka an'i Madagasikara. Raha ny vahoaka lany tao amin'io distrika ny solombavam-bahoaka io angamba no nanao tahaka izao dia midika fa hiteny sy ilaza izy fa mety izao fiainanareo izao. Izany ve no atao hoe solombavam-bahoaka?
dia hoy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Fidel Razarapierre izay lany tamin'ny anarany tokotiny izay tarihy ny filomarika ravalomanana raha namaly ilay fitenenana fa fitondrana mitsinjovahoaka no eto hoe asanay mihitsy le tena ataonao tsinotsinony io hoe niady le filo mitsinjovahoaka le filo nijeriny tsy ampiakarana ny farak'izay kely indrindra dejereny le filo zafady e tsika aza mifanabarabara eto raha mitsinjovahoaka zany le président rehefa nanao ny LFR izy TVA amin'ny produit pétrolier sambyna eny daholo olona io teninareo hoe na ena dimambefolo isanjato ny tany TVA alaina amin'ny lasantsy lasantsy a fa tsy hoe amin'ny solika ray manontolo raha matoa ministra anatina rakotina zavy a 175 000 litres à mètre cube 175 000 mètre cube ny essence afaratsika isataona de ataovy zany ao anatin'ny 1 200 000 mètre cube firy isanjato fotsiny lasantsy nefa inona enanareo dimy ambe folo isanjato asanay ty raha matoa ministra fa nareo ange am'le manabarabara an'le commission finance mahatonga anareo tsy mahita an'io zavatra io e ko mbola faran-kely ahoana nylazainareo amin'ny atsasabidy io a etrene tsara hoe 1 200 000 ny taxe saika laintsika aminazy a 515 milliards amina 1 200 000 mètre cube a de 515 ny alaintsika de efa ny atsasaka zay sisy le produit rehetrarehetra dia 338 milliards d'ariary no taxe alain'ny fanjakana hitanareo am'izany le kajin'le fanjakana zany hoe ambony be le kajin'le fanjakana anatin' izy a tsy misy fitsinjovana vahoaka zany e fa zava-dehfa fantatra ety mody misarisarima am'izay ty ambadika aty mody malemilemy paika am'izay le président mody manao mampalahelo alefa daholo ny olona miaro hoe le président kosa ny ady e le président kosa zao e fa nga tsy fantatra le président ty LFR nasaina ny lanina ity le président izy tena ny mihitsy no miantso telefôna mandresy lahatra ny solombavam-bahoaka hoe fidionareo LFR io laninareo LFR io de iza ny fitapitahanareo am'izany de mieritreritrinareo ve fa hoe mbola kocombre ndray le ka manana solombavam-bahoaka ty amin'ny fanoerany vahoaka io afaka manara-maso ny zavatra ataonareo marina mihitsy izay voalazany izay izay no atao hoe solombavam-bahoaka fa tsy faliny ilelaka sy anoana fitondrana ka tsy mahafantatra afa-tsy ny tenany ka manadino ny vahoaka izay nandany azy ho solombavam-bahoaka midika mantsy izany fa betsaka amin'ireo solombavam-bahoaka ireo no tsy mijery akory ny sorabola izay voasoratra ao anatin'ny didibolam-panjakana izay anankaramantsika vahoaka azy io fa mpomba ny fitondrana dia manangan-tanana fotsiny satria efa assuré ny indemnité sy ny carburant ary ny karama farany volana samylaza sy miteny ve io solombavam-bahoaka io fa milamina sy miadam-pinatra ny vahoaka ao aminy manoloana izao zava-misy sy ny fitondrana rajoela izao lasa atakalo seza ny vahoaka ka tsy mahafantatra ny asa sy andraikitra izay nametrahana azy intsony ny tiana olazaina dia izao rehefa tsy mahatanteraka ny asa izay nametrahana fitokisana amin'ny olona iray dia ny miala no mety aminy krizy ny fiainam-bahoaka ankehitriny miaritra ny mafinony tamin'ny tetezamita ny vahoaka malagasy izao ny asa tsy misy ny vokatra tsy misy mpividy manjaka ny delestaza manjaka ny kidinapinina voazimbazimba ny vakoka sy ny rova izay manana ny hasina ary ny kolotsaina mamalagasy tsy mirindra intsony ny fiarahamonina fa efa samy manao izay mety aminy ny rehetra tia hoy ny mpaneho hevitra hoe aleo manao action zany hoe ny anahy zany tena mahita hoe fitaka fotsiny le fitondrany fitaka le izy zay na mamitaka le izy satria tsy araky ny zavatra nantenaina sy ny zavatra hetreretina za tena mahita hoe andriamatofoloha tena ampahendrena ohatra ny fomba nangina anao tamin'ny tetezamety hoe nangina ianao de ny kamera rehetrarehetra zao a any aminao nininona manko zavatra ho tenenao de tompona andraikitra foana ianao aloha nininona zavatra tenenao a ny tarinona mpiakatra tompona andraikitra ianao
zay tsy mahafantatra tiako tenenina hoe efa tena ety ny ranombary fa tsy andohalika tsony efa tsy mety ny izy tonga de aleonao mametra-pelana ohatr'izay koa ny membran'ny gouvernementa hoe aleo miala mpahendrena aleonareo miala aleo ijerevan'ny ekipa teknika vaovao anazy indray hoe ohatrany ahoana anaovan'zareo an'ila izy ohatrany ahoana no anaovan'ireo element reo an'ila satria efa misy karazana demarsa efa atao a tsikelikely hoe ahoana ny fomba anenana faran'izay aingana n'io carburant io mba hiverenan'la fiainana amin'ny andavanandro tokony mpafarafaratsiny marina mihitsy izay voalazana izay ny vahoaka ny tompony teny farany zony ny mirotsaka an-dalambe rehefa tsy mahafaly azy ny fitondrana zony ny mitokony rehefa tsy mety amin'ny intsony ny fiainana tsy ny solombavam-bahoaka na mpitondra na mpanao politika ny tompony fahefana eto fa ny vahoaka ihany dia averiko eto ity teny nataony ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy tamin'ny 20 ny volana oktobra taona 2020 ity hoe ho any citoyen rehetrarehetra midina an-dalambe droit le plus absolu mihitsy zany droit de manifester zany droit et liberté de manifester tena zo zany ary aza donona ho fa ny fianakaviam-piresam-pirenena zay tena tsy mangasitraka ny coup d'état kanefa tena miteny mihitsy aizany droit ny olona imanifeste atsao io fa de mba anisany mihitsy am'izany hoe za koa nde mba andeha itolona ro ambojatovy hoe noa de lestage fa mijaly ny olona de raha pitsona hoe mety misy cause hafa hoe ny insécurité maty ny zanakay viole ny zanakay tapado ny zanakay tsy hita misy mpangalarijaza ny taolapatiny avanay manjavona ny anatin'ny fasany zay vo endaka tsy fitoerana fa mahavoendaka anao tsony partout na eto Antananarivo na any amin'ny faritany fa moyen anehonao hevitra demokratika moyen d'expression demokratika citoyenne mihitsy ny fahafahana midina an-dalambe ary za tompoko de mirevendiquer an'io droit io amin'ny maha-olom-pirenena ny vahoaka malagasy mazava izany efa minisitry ny serasera sy ny kolontsaina io olona miteny io ankehitriny ary inona fa anome toerana izy anehoan'ny vahoakany tsy fahafaliana amin'izao fampahantrana ataony fanjakana azy izao lesina ho antsika izao zava-misy izao ary ampijerena tsara fa matika amin'ny fotsiny io mpitondra io fa tsy haina akory ny mampivoatra sy mampanankarena ny malagasy mazava ny teniny minisitra Lalatiana teo fa miankina amin'ny mpitondra no mampahantra na mampanankarena ny malagasy midika izany fa izay tsy mahavita ny asany dia miala sy mametra-pelana satria tsy izay no fanarahana tamin'ny vahoaka ary zony ny vahoaka no mitaky izany fa ahoana marinae ahoana marinae